Vatany ho faty edy eo. Hay le de verina voalohany reny. Verina. Sakamaly. Nona foana aloha. Maty foana aloha io ko. Loma. Biay ialahy. Mandeha 3-3 zany ato. Ina ty? Tsy azo idirana. Sary a. Get over in the bits, nigga. Aty amin'ny surface aty mihitsy, aty mihitsy lisany. Aty amin'ny ligne aty mihitsy izy manomboka alaina. Dia Pele koa miditra avy aty mihitsy. Avy aty mihitsy. Pele, miditra avy aty mihitsy ialahy. Alefa amin'izay izy. Bien. Tsy mipaingotra, tsy mipaingotra. Tsy mipaingotra. Zahay ohatrohatran'ireny asivo contact foana e. Miditra amin'ny sisiny e Gana. Miditra amin'ny sisiny. Bien. Amizay mikotrana masy le ry domina mafimafy tsara madio. Lisany zao hitako manaraka io a. Tsisy mamelatra tanana mihitsy lisa fa eo fotsiny. Mamelatra tany hono hoe vololo any ady. Inona ny point fort amin'ny équipe? Attaque, tsy mamenatra fa attaque. Fa raha vao mahazo défense tsara tsika to de winner, winner, winner hatrany. Re tsy maty gauche be. Ty lesy le solution le gauche e. Ka zany elah avy any. Vany ohatsy hoe iny zao ny défense. Mais le avy aty le balle. Za elah avy any. Ka za elah anie avy any. De défense elah. Inona no andeha ho ataoko? Mandray balle aho re. Marché. Ty. Are. Bonjour monsieur, donc je m'appelle Johan Raminsoa Rakotonirainy, je suis de nature meneur de jeu. Pour mon cursus de basket, j'étais dans un camp lorsque j'étais petit, puis j'ai évolué dans le club FF Pro Basketball Antsirabe et maintenant je suis avec les Oro Z et je voudrais apporter ma pierre à l'édifice pour cette équipe. Merci. Tu penses que cette équipe peut aller loin? Bien sûr, cette équipe peut aller loin puisque ici il s'agit d'avoir une cohésion comme je l'avais dit auparavant. Il suffit de trouver la bonne personne au bon endroit, d'ajuster la passe et de marquer le panier et bien défendre. C'est un tout petit peu la formule gagnante du basket. Merci Johan. Je vous en prie monsieur. Bonne défense Johan. Quelqu'un tape. Coucou. On est toujours dans la bonne compétition, hein. Voilà, la compétition, c'est dans la vie, il y a des challenges, il y a des défis. Et dans un parcours, il y a tout le temps des ambiguïtés. Mais dans ces ambiguïtés, il faut les affronter telles qu'elles soient. Toi, ça se voit, tu bosses dans la politique, toi, t'es Oh, IEP, il faut toi. quand même apprendre, l'art oratoire, ça s'apprend dans la vie, ça se pratique. Hein. Mais ça, c'est, ça se, T'as vu ça comment prend il juste la bouge ses théorie. mains, le mec? Ça se pratique. Rasolofomanana Sambatra Zoro Z. Tonga dia Zoro Z amin'ny Ny anarako Rakotondraparany Andry. Randriamana Sitraka Julio Benjamin. Rakotonirina Louis Giovanni. Anarako moa zany Andriamanjato Régis zany e. Régis! Ie. Fa le tiako hoe enao miteny hoe me an'i Régis nefa ny anaran'le ry Gilbert. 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 Ialahy meme anaran'olona lamany ialahy raha tsy ialahy. Postako sady mitondra baolina ny ailier. 2 na 3, 2 na 3 dia indraindray za manao 1, rehefa tsisy poste 1 io. Ailier. Ailier fort na afaka manao poste 5 sy 4 koa. Ny dikako zao zay moa tambo sy vazaha efa namako efa ela efa mpiara-mpanao baolina miaraka amiko. Dia hoe niditra tao zalahy dia niteny taminy aho tamin'izay hoe za koa hiditra any raha ohatra hoe hanina dia iny vazaha hoe lasa. Dia niteny tamiko izy hoe afaka soloina lao izy ny postako raha ohatra hoe hanina. Dia tonga. Dia zao lasa raikitra. Dia zao lasa raikitra, lasa Zoro Z. Teny ry Tambo hoe misy match amical zay dia ndao hanampy hoy izy dia nanampy tany zay. Tamby ihany moa zany kozana hoe andro sabotsy dia hoe misy amical hoe dia hoe tsy ampy zalahy dia hoe ampiana. Dia tamin'izay dia nanomboka tamana dia nijanona tato foana. Le cohésion zany dia le resaka feeling sy ohatr'izany. Direct tamin'ny zay da nanao amical le tena ny domaine. Ah, tsy amical fa le championnat teny, le tournoi teny, de Tambo nitondra anah hoe misy bandy tsy tonga fa tonga de nanaraka an'le rina akany. Nahatonga anahy tamin'ny 0Z moa zany hatramin'izay hoe le milalao isaky sabotry de nantsokeny ako isaka sabotsy zany, de teo zany de milalao basket foana, milalao basket foana, de avy teo moa ozy hoe rindra hoe de nisy ny ekipa zany niforona, de ny 0Z zany, de efa nantsoina moa zany, de efa hoe andrafitra ny ekipa zany de hoe malasa manao NA. Tonga ny USA ozy Tambo zay, NBA raha tafiditra moa zany. Bien là. Tady niveau national na NNA, NMB, zavatra ohatr'izany. Lasa NA. Valeur hoentin'ny sport amina, lasa calme, calme, lasa calme ny fo sy le hanina ao anatin'ilay izy. Fo sport zay lasa hoentina miaina le izy avy eo. Mampatanjaka le izy, hitako hoe mampatanjaka sady manala stress koa indraindray. Zay zany no tena izy, tena mikifa be fotsiny. Zokinay moa zany manao basket daholo, de manaraka an'zareo koa zay. Anaovana sport tena mitondra otrikaina. Lasa tsy miditra amin'ny ohatra hoe tsy de mifoka sigara sy ohatr'izany. Mbola tsy tafiditra tamin'izany mihitsy. Ah? Ie. Bien là. Bien là. Bien là. Bien là. Bien là. Bien là. Andaontsika zalahy vavaka de irafa. Aiza daholo tsika? Iza vavaka? Concentration kely nareo. Andriamanitra Rainay, misaotra anao zay fa mbola vita indray koa le kotranay androany, dia tsisy naratra zay, tsisy hoe accident, fa tena hoe tao anaty cohésion tanteraka ny anaovanay an'ity kotrana androany ity. Efa hitanay hoe mivoatra zay Jesosy ao anatin'ity hoe ekipana 0Z ity, ny niveau anay efa hitanay hoe miakatra miakatra ihany amin'ny voninahitrao zany zavatra zany. Dia ankehitriny zay mangataka an'ireo bandy izay tsy tonga teto androany mba tahianao tsirairay avy ry zareo any amin'izay misy anazy any, fenoy Fanahy Masina foana izay isan'andro isan'andro Jesosy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovako izany vavaka izany. Amen. 07. Namen'Andriamanitra anahy nge zany. Le ty nefa Gilbert nefa le ry me Allah. Le ry Gilbert nefa le ry me Allah. Allah zany. Tia teo alatsaka be. Zany lesy tamin'ny trano. Novaina ny ganina mihitsy amizay. Anaty karapanonjo le ganina. Eto va. Zay.